Lefilefy kely niaraka tamin'ny afo taty Californie indray ny fitoram-bato sy fitsaranan'ny Sodoma sy Gomora satria nahita proa vaovao indray antsika tato amin'ny tambajotra serasera na nameloka ray mpianakaviana sy zanany izay niaraka nandritra ny taona maro indray adino tanteraka ilay tena loza indrindra nitranga tao anatin'ny tantara fa nitady fanazavana sy fanameloana samihafa indray no nampiazakazaka ny maro. Efa nomanina talohany zao anaovana ny fampianarana zao fa amin'ity alahady fahatelo amin'ny volana janvier ty de ny tantaran'ny vady aman-janaki Lota no ianarantsika eto amin'ny pejy de tena mifandray tanteraka tsy azo sarana amin'ireo zavatra anankiroa nitranga ireo mihitsy ny tantaran'ny Lota zay tsy afa-misaraka amin'ny tantaran'ny Sodoma sy Gomora sady tsy afa-misaraka amin'ny tantarany fiarahan'ny olom-pady. Ilay voatora-bato teto amin'ny tambajotra serasera de zanaka vavy voalaza fanaolan'ny rainy. Fa ny tantaran'ny vady aman-janaki Lota kosa de zanaka roa vavy indray no atao contre guillemets hoe manolana ny rainy. Araka ny fitantaran'ny baiboly anazy. Ny tiana tongavana, ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika amin'ity tantaran'ny vady aman-janaki Lota ty de mifanohitra tanteraka amin'izay mahazatra antsika eto amin'ny tambajotra serasera, tsy mitady an'izay homelohana antsika ato anatin'ny tantara. Araka ny efa nianarantsika tamin'ny heriny ny fomba fanoratan'ny lehilahy ny baiboly matetika de manatsipy ny fanameloana any amin'ny vehivavy mandrakariva. Fa ny lesona izay raisintsika eto amin'ny pejy zava-manahirana vehivavy kosa, araka ny hazavaiko foana hoe mamaky ny soratra masina sy manao interprétation amin'ny tantaran'ireo vehivavy ao amin'ny baiboly amin'ny fomba fijerina teolojiana feminista de tsy hoe manamarina hatranin'ny vehivavy de mandiso hatranin'ny lehilahy na manaratsy hatranin'ny rafim-piarahamonina patriarkaly izay kian'ny teolojia feminista fa ny haino ny afatry ny tenin'Andriamanitra ao anatin'ny tantaran'ny vehivavy ao amin'ny baiboly. Nahoana ary no vady aman-janaki Lota no ianarantsika eto amin'ny pejy? Araka ny averimberiko foana, takona foana matetika ny tantaran'ireo vehivavy ao amin'ny baiboly ireo na ny fomba fanoratana ny baiboly ary de tsy mba personnage principal mihitsy ny vehivavy. De izay no ezahan'ny pejy zava-manahirana vehivavy sy ny fampianarana izay ataoko fampianarana soratra masina eto amin'ny pejy manao an'ireo vehivavy ireo ho acteur actrice principale amina tantara, fa ny lesona kosa amin'ny maha-fampianarana soratra masina anazy de ny tenin'Andriamanitra mandrakariva no ianarantsika. Roa vavy zanaky Lota no nanolana ny rainy. I Lota zany no voaolana. Betsaka moa ny soketa amin'iny zava-nisy tamin'ny nalaza teto amin'ny tambajotra serasera iny hoe voaolana tanatin'ny firy taona ve? Raha ohatra ka mbola tsy misokatra ny masontsika, tsy maharaka ny zava-misy tsika, de tena choqué tokoa amin'ny voalohany. Fa hozy ny baiboly hoe tsy misy zava-baovao anie eto ambonin'ity tany ity, fa tantara efa niseho hatrany amin'ny miliary d'année tany aloha tany no mbola miverina. Ka raha mbola tsy namaky mihitsy zany ianao de normal raha choqué, fa ho an'izay efa namaky ny tantaran'ny Lota kosa de nahita hoe tsy voazava-baovao, tsy manamarina anazy anefany zany fa tsy voazava-baovao eo amin'ny tantaran'ny zanak'olombelona, izany hoe inceste na fanolanana olom-pady zany. Isan'ny compliqué indrindra amin'ny tantara ao amin'ny baiboly ny tantaran'ny Lota.
Ary ny tadidiny maro indrindra rehefa miresaka ny tantaran'ny Lota de Sodoma sy Gomora, lay afo avy any an-danitra. Ary ny tena loza de ny mifanohitra amin'ny hafatry ny tenin'Andriamanitra no raisin'ny maro amin'ity tantara ty. Betsaka no mieritreritra fa ny tantaran'ny Sodoma sy Gomora de tantaran'ny fahatezeran'Andriamanitra mikapoka ny olona. Asa moa na iza no namorona an'io le hoe Andriamanitra mikapoka io fa de tena teôlôjia populaire malaza hoe kapoan'Andriamanitra anie ianao e. Alaitsika sary an-tsaina am'le fitezana ny ray aman-drenitsika mikapoka ao an-tokantrano ao a, lay Andriamanitra mpamindra fo. Ny mahazatra antsika hatramin'ny mbola kely zany de hoe kapoanao a! De lasa hendry be rehefa matahotra kapoana. De ataontsika kristianina ohatran'izay koa le Andriamanitra lay antsointsika hoe ray, hoe manao an'izany koa Andriamanitra, kapoka anao raha vao manotanota eo a! Nefa n'ity tantaran'ny Sodoma sy Gomora izay resahantsika ny vady aman-janak'i Lota ty a, de tena mifanohitra amin'izay mihitsy ny lazainy fa tena mpamindra fo tompoko Andriamanitra. Ny tantaran'ny famindram-pon'Andriamanitra no tena resahana amin'ny tantaran'ny Sodoma sy Gomora fa tsy mba tantaran'Andriamanitra mikapoka zany. Ndao tena vakiantsika mihitsy ny soratra masina mba tsy hoe zano ohatran'ny mahazatra antsika eto amin'ny pejy moa za miezaka tsy mamaky an'le texte lavabe fa miezaka mamitina ny tantara, fa nohon' izay tena hoe hanamariako sy tena ilazako hanitsy ny tenin'Andriamanitra n'izay teôlôjia diso mieritreritra an'Andriamanitra mpikapoka zay a, de tena ho vakiantsika mihitsy ny Genesisy 7:20. Isaitsika zany hoe impirina mindra fo moa Andriamanitra amin'ity tantaran'ny Sodoma sy Gomora ity. Fa tsy hoe mikapoka ohatra antsika ray aman-dreny hoe reraka avy miasa any antsika de le zanantsika mba te hilalao, mba te hanatona antsika iny no hanaparantsika ny hatezerantsika de ozintsika hoe zay ozy ny tenin'Andriamanitra tsy maintsy tezaina mikapoka le zaza. Nefa tena fa fanalana frustration, fanalana harerana, fanalana hatezerana no mahatonga antsika ray aman-dreny mikapoka matetika. Ary Andriamanitra de tsara lavitra noho izany, tsy fanalan'Andriamanitra fahatezerana mihitsy ny hoe tezitra loatra Andriamanitra de anaparako ny hatezerako de andefasako afo avy any an-danitra any Sodoma sy Gomora, tsy a tompoko. Ndao iarahantsika mamaky a ny Genesisy 7:20 a, de ho fitiniko zany a ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahasivy, fa manomboka eo amin'ny andininy 10 atsika no anisa ny famindram-pon'Andriamanitra mialohan'ny nandefasany an'lay afo tao Sodoma sy Gomora. Mialohan'ny hidirantsika am'izay mba tsy ho very atsika de fantaritsika aloha hoe aiza tam'lay fampianarana tamin'ny hery ry moa no nipoiran'ny Lota. Tamin'ny heriny atsika de nianatra ny Ada sy Zila. Natomboka antsika tany amin'ny Eva, rehefa avy nianatra ny Eva atsika de nianatra ny Ada sy Zila, de rehefa avy nianatra ny Ada sy Zila atsika zao de miditra amin'ny vady aman-janak'i Lota. Avy aiza taranaka avy aiza indray ara ny vady aman-janak'i Lota. Ndao ary aloha jerentsika zay tetiarana zay a, de avy eo vao vakiantsika lay tenin'Andriamanitra. Nazara de tena sahirana mihitsiny a nanoratra n'ity tetiarana ty satria tena hoe ilay voasoratra ao amin'ny Baiboly a no hitondrantsika ny fampianarana. Hitantsika tsara any amin'ny Genesisy 2 zany fa Andriamanitra no namorona ny Adama sy Eva. De ny fahalalana sekoly alahady haitsika hatramin'izay a, de Adama sy Eva niteraka ny Kaina sy Abela de nivonoany Kaina i Abela. De misy misaintsaina te hamoriporona amin'ny alalan'ny sainy am'izay avy eo ny tantara hoe avy aiza am'izay moa ny taranaka antsika olombelona, zany hoe Kaina ve zany nanambady an'i Eva nahatonga ny taranaka rehetrarehetra taty afara? Fa tena tantarain'ny Baiboly fa tsy tantarainy araky ny ordre
Genealôjika kosa ny fitantarany anazy fa voalaza ny Genesis toko fahaefatra fa niteraka fahatelo indray i Adama sy Eva rehefa maty Abela. Zany hoe tsy nisy nanambady an'i Eva zany ny zanaky Adama sy Eva tompoko nahatonga antsika olombelona. Fa rehefa maty i Abela novonoiny Kaina dia ao amin'ny Genesis toko fahaefatra ny andininy fahadimy amby roapolo sy fahaenina amby roapolo de mitantara fa niteraka zazalahy fahatelo indray i Adama sy Eva de niteraka ny Sema. De tsy Adama sy Eva ihany zafady tompo, tsy Kaina sy Abela sy Sema ihany no zanaky Adama sy Eva. Satria araka ny voasoratra ao amin'ny Baiboly de niaina 700 taona mahery Adama sy Eva vao maty fa tsy ohatran'ny antsika rehefa nanomboka taty amin'ny Sema de niaina 20 taona fotsiny ny olombelona no miaina. Fa nananjanaka vavy sy lahy maro hafa koa i Adama sy Eva ao amin'ny Genesis toko fahadimy andininy fahaefatra no voalaza zay. Ny mpampianatra sekoly alahady tsy hoe tsy mahay an'ireo na mandainga, fa sarotra misainy zazakely na ara-taona na ara-pinoana ny ahafantatra ny complication rehetrarehetra ao amin'ny Baiboly. Fa ny fampianarana izay ataontsika eto zany de ho an'ny niveau ambony kokoa noho ny sekoly alahady, zany hoe tena mijery amin'ny antsipiriany antsika. Misy an'izay beau-frère-ko anankiray zay moa tena matetika mihitsy izy manontany anakah hoe nareo mianatra teolôjia io moa zany misy zavatra afifinareo aminay mihitsy ny anatin'ny Baiboly io ao. Tsy atompoko. Ary raha hoe tsy isan'ny be mpampianatra ny genéalogie ao amin'ny Baiboly de satria tsy ny fahafantarana ny genéalogie no zava-dehibe fa araka ny fampianarana izay ataontsika androany indrindrandrindra de hoe ny tantara ny famindram-pon'Andriamanitra no tena zava-dehibe ao amin'ny Baiboly tompoko, fa tsy ny détail. Fa satria mianatra soratra masina antsika eto fa tsy manao toriteny fotsiny de sady mianatra détail antsika no mianatra soratra masina. Zany hoe i Adama sy Eva zany de tsy telo lahy Kaina sy Abela Sema fotsiny no zanany fa nananjanaka maro, nananjanaka vavy hafa koa i Adama sy Eva. Ary tamin'izany fotoana zany araka ny efa nianarantsika tamin'ny hery, ny fanambadiana izay naorin'Andriamanitra de amina lehilahy anankiray sy vehivavy anankiray. Tsy nisy mihitsy mpianaka tahaka ny Lota sy zanany vavy namboarin'Andriamanitra ho mpivady. Fa hitantsika tsara fa rehefa mitohy ny taranaka any afarafarany aty amin'ny Lota aty, zany hoe nataoko maitsomaitso tsara mihitsiny zany ilay lien mampifandray ny mpivady. Ara-dalàna, moralement normal ozy ny fahafantarantsika anazy de nataoko menamena be am'izay manomboka tamin'ny anarantsika tamin'ny heriny ny nanambadian'ny Lameka any Ada sy Zila, zany hoe efa tsy mifanaraka am'ilay namoronan'Andriamanitra anazy tsony. Ny namoronan'Andriamanitra anazy nataoko maitsomaitso lehilahy anankiray sy vehivavy anankiray. Fa rehefa manomboka ny tamin'ny fahotan'olombelona de lasa menamena ny anarantsika tamin'ny heriny, lasa i Lameka lehilahy anankiray nanambady vehivavy anankiroa samihafa. Fa ilazako amintsika hoe avy aiza indray moa i Lota. I Adama sy Eva zany niteraka ny Kaina, Abela, Sema sy zanaka lahy sy zanaka vavy hafa koa de ilay ny anarantsika tamin'ny hery ny Ada sy Zila de avy amin'ny taranaky Kaina. I Kaina niteraka direkta ny Enoka, de Enoka misy genéalogie lava be ao amin'ny Genesis toko fahaefatra ao ny taranaky Kaina, aty afarafara aty izy niteraka ny Lameka,
De zay no mahatonga an'ty le hoe somary tsy avy de niteraka mivantana zany ny hevitra an'ty le ohatran'ny mangamanga somary ohatran'ny varatra ty fa hoe misy taranaka maromaro zany eo anelanelany ao zay vao niteraka ny lameka fa tiako marihana zany. Satria na zaho koa rehefa mamaky maimaika ny soratra masina araka ny efa nampitandremiko tamin'ny heriny de mahita an'ireto anarana mitovy reto de fanina. De zay ny anehoako anazy mazava tsara amin'ity généalogie ity raha mahazatra anao no mihaino fotsiny ny fampianarana miangavy anao mba somary hijery vidéo kely amin'ity généalogie ity fa araka ny voasoratra ato zany de tena misy koa enoka taranaky Kaina any amin'ny Genesis toko fahaefatra andininy fafito amby folo sy enoka taranaky Sema any amin'ny Genesis toko fahadimy andininy fahavalo ambin'ny folo. Anarana ho tanim-boanjo. Ny anarana zany de mitovizana fa zay le zany pedy sarana tsara sy azavaina tsara hoe samy misy enoka ny taranaky Kaina sy taranaky Sema. Samy misy lameka koa ny taranaky Kaina sy taranaky Sema. Ohatra vitsivitsy fotsiny reo. Satria mifandray amin'le anarantsika androany. Fa be de be ny anarana mitovy ao amin'ny Baiboly ao de aza fangaro. Mianara soratra masina, vakio amin'ny antsipiriany miaraka amin'ny fitarian'ny fanahy masina ny Baiboly de ho hitanao fa samy hafa tanteraka reo. Zay moa ny maha-Andriamanitra n'Andriamanitra, zay ny tiany hanambarany tena, hanambarany ny famindram-pony amintsika, io ny fitaovana nomeny ampelantanantsika de miezaka manazava zahay mpampianatra soratra masina mba tsy hahafanina antsika rehetrarehetra. Zany hoe iada sy zila zany de taranaky lameka avy amin'ny taranaky Kaina. Fa ilota sy ny vady aman-janany kosa izay mitohy any amin'ny Abrahama sy ry Sara zay anarantsika mitohy manomboka amin'ny volana febroary de avy amin'ny taranaky Sema zany io. I Sema niteraka mivantana ny Enosy, de Enosy am'izay misy généalogie lava be koa ao amin'ny Genesis toko fahadimy ao misy ny taranaky Sema, tetiaran'ny Sema, de any amin'ny toko fahadimy andininy fahavalo ambin'ny folo any misy any Enoka, de any amin'ny andininy fahadimy amby roapolo any misy lameka taranaky Sema koa io de i lameka taranaky Sema zany tsy nanambady anankiroa tahaka ny lameka taranaky Kaina fa nanambady tokana i lameka taranaky Sema de niteraka ny Noa. De i Noa am'izay aveo no niteraka Sema hafa ndray ty, fa tsy lay Sema zanaky Adama sy Eva koa, de i Sema sy Hama sy Jafeta zany samy zanaky Noa, de avy amin'ny taranak'ilay Sema zanaky Noa am'izay, Noa fantatsika tsara lay safodrano zay nitenenako hoe tantaran'ny famindram-pon'Andriamanitra no resahan'ny Baiboly. Rehefa nanota Adama sy Eva, Genesis toko fahatelo andininy fahadimy ambin'ny folo, de avy de namonjy azy Andriamanitra hoe ampirafesiko ny vehivavy sy ny menarana sy ny taranaka ao sy ny taranany hamonjy ny olombelona hozy Andriamanitra. Efa nivonjena raha olombelona de inona indray ny zavatra niseho? Niverina nanota foana indray ny taranany. De tonga ny safodran'ny Noa, izay ny tantaran'ny Noa lay malaza be amintsika. Efa vita ny diovin'Andriamanitra indray ny taranak'olombelona, zany hoe fa tsisy tsony zany reto généalogie ambony reto, zay le mahatonga an'le izy hoe resako en général fotsiny fa tsy idirantsika détail satria naringan'Andriamanitra ny olombelona rehetra mba hamonjeny fa tsy nanaparany ny atezerany, zany hoe mba génération vaovao vonjena indray manomboka eo amin'ny Noa, fa vao nivoaka ny sambo fiara indray ny olombelona, tsy nidetailleko tsony le généalogie fa nanamboatra ny tilikambony Babela indray raha olombelona te hanakatra an'Andriamanitra ohatry ny Adama sy Eva tany amin'ny Genesis toko fahatelo indray mandeha. De satria Andriamanitra marina amin'ny teniny efa tsy hanafitra ny olombelona amin'ny safodrano tsony zao izy de nakorotan'Andriamanitra fotsiny ny fomba fiteny teo ny poirany
tenim-pirenena samihafa araky ny fitantaran'ny Baiboly anazy a, de tsy tanteraka moa lay fikasan'olombelona nangana tilikambo lehiben'ny Babela, de aty amin'ny tantaran'ny Lota indray zany vao misy efa tsy mandrava ny olombelona rehetra indray Andriamanitra fa tanànan'ny Sodoma sy Gomora fotsiny no nandefasany afo nandrava anazy. Fa iverenako ilay tetiarana, Noa zany niteraka an'izy telo lahy, de ny taranaka Sema ty moa zany misy fahadisoana fa tokony ilay misy taranaka be dia be mifandimby indray de niteraka ny Tera, de i Tera rain'i Abrahama no nisiany taranaky ny Israely amin'izay. Ka mialoha ny idirantsika amin'ny taranak'Israely makany amin'ny Abrahama sy ry Sara sy ry Agara zay ianarantsika amin'ny heriny a, de idirantsika aloha ny iray amin'ny taranaky Harana. Zany hoe i Tera niteraka ny Abrahama sy Arana sy Nahora sy Sara. Vakio tsara any amin'ny Genesis toko faharoapolo andininy faharoa ambin'ny folo any, fa kay zanaky Tera koa i Sara, fa tamin'io fotoana io de azony mpianadahy. Iray reny zareo ozy Abrahama any amin'ny Genesis toko roapolo andininy faharoa ambin'ny folo any fa tsy rairay. I Abrahama sy Sara zany demi-frère no mpivady, zay no mahatonga ny Sara lasa tafiditra anatin'ilay zanaky Tera fahaefatra, Abrahama, Harana, Nahora, Sara. Verifio tsara fa voasoratra any amin'ny Genesis toko faharoapolo andininy faharoa ambin'ny folo zany tompoko fa tsy noforon'ny teolojianina feminista. De ilay zanaky Tera faharoa i Harana de maty raha mbola velona i Tera, fa efa nanambady izy efa niteraka ny Lota sy i Milka. Zany hoe i Lota lay ianarantsika androany zany de zanaky Tera, zany hoe neveu-ny Abrahama, zanaka rahalany Abrahama i Lota ilay ianarantsika androany. De ararotiko ihany satria efa miresaka n'ity généalogie ity voalaza ny soratra masina ao amin'ny Genesis toko faha-raika ambin'ny folo io ihany fa i Nahora, ilay zanaky Tera, ilay rahalany Abrahama anankiray zany de nanambady an'ilay zanaky ny rahalany antsoina hoe Milka. Zany hoe i Milka sy Lota zany mpianadahy izy fa tsy any ny tena idirantsika fa manazava n'ilay généalogie ihany mba hazahoantsika sary an-tsaina zany hoe ny soratra masina sy ny Baiboly de plus compliqué. Fianarana fahavalo zay iarahantsika eto amin'ny pejy zava-manahirana vehivavy miala tsiny fa misy fahadisoany koa ato amin'ny eny tompo. Ny tetiarana zay asehoko atsika eto zany de anamafisako hoe i Lota sy ny vady aman-janaky Lota de matetika tsy voaresaka satria ny perikopa zay ampiasaintsika fiangonana kristianina maro sy ny tantara mahazatra antsika hahafantarana an'Andriamanitra ao amin'ny Baiboly de aty amin'ny taranaky Abrahama. Fa misy taranaka sy firenena maro be hafa koa voalaza ao amin'ny Baiboly matoa voarakitra ho soratra masina ao anatin'ny Baiboly de misy lesona ampitainy amintsika izy ka i Lota zany de zanaka rahalany Abrahama izy, fa tsy taranak'Israely nanomboka taty amin'ny Jakoba moa ilay Israely. De ararotiko foana koa satria fampianarana tsy sekoly alahady ho any ataontsika eto amin'ny pejy fa miditra amin'ny antsipiriany be de be koa tsika no nampianarina tany amin'ny sekoly alahady de tsy mandalina bebe kokoa mieritreritra fa i Abrahama de nanambady an'i Sara sy Agara ihany, fa mbola nanambady fahatelo i Abrahama
Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesis toko 15 rehefa maty Sara de mbola niteraka anaky enina hafa koa i Abrahama sy Ketura. Zany hoe tsy Isaka sy Ismaela ihany zany no zanaky Abrahama tamin'ny Sara sy Agara, fa mbola niteraka ny Zimrana, Joksana, Medana, Midiana, Jiskaba ary Soaha tamin'ny Ketura koa i Abrahama. Zay no fanazavana voalohany tiako isintomana ny saitsika, azahoantsika misimisy kokoa ilay fampianarana izay ataontsika androany hoe tsy vao ilota sy ny vady aman-janaky lota ihany na ilay tranga nalaza be nitorantsika vato teo amin'ny réseaux sociaux tamin'ity herinandro ty ihany no nisy an'izany hoe mpihavana mifanakaiky, mifanambady sy mifanolana izany, fa efa nisy hatramin'ny tantara tany aloha be tany tao amin'ny Baiboly. Ary ama fisokondray mandeha araka ny efa nilazaiko tamin'ny heriny fa tsy izay rehetra voasoratra ao amin'ny Baiboly de tenin'Andriamanitra preskriptifa daholo zany hoe tsy manamarina io hoe azo atao zany satria voasoratra ao amin'ny Baiboly fa milaza kosa io hoe isika olombelona rehetra de mpanota avokoa hatramin'ny taranaka tany aloha be tany fa tsy vao amin'izao androntsika zao, ary ny fahotana efa nisy hatramin'izay ihany no mbola fahotana mamono atsika hatramin'izao fa ilay Andriamanitra namorona atsika hatrany amin'ny fiandohan'ny tantaran'izao fiainana zao de efa namindra fo tamintsika foana koa hatrany am-boalohany ka hatramin'izao amin'izao atao hoe andro farany zao. Mbola tsy farahandro io koa de afangaron'olona foana koa ny andro farany sy ny farahandro. Ny farahandro de lay farany, lay voalazany apokalipsy hoe ho avy eny amin'ny rahoan'ny laotra, any amin'ny rahoan'ny lanitra Jesosy hitsara ny velona sy maty. Na amin'ny fahafatesany tsirairay de efa mandalo fitsarana izy na amin'ny farahandro zay hitsarana an'izao tontolo zao de tsy maintsy handalo fitsarana ny tsirairay. Fa ny andro farany kosa, ilay iainantsika kehitriny, ilay arivo taona anjakan'i Jesosy de andro ny famindram-po. Mamindra fola i Andriamanitsika na mihoatra ny lanitra sy miakatra hatrany an-danitra aza ny fahotantsika de manome arivo taona hamindrana fo amintsika izy. Lay arivo taona tsy milina de anisantsika efa 2025 aza zao, fa sariteny io ilazana ny andro farany izay iainantsika kehitriny ary amakitsika ny tantaran'ny Genesis toko 15 hoe efa namindra fo Andriamanitra hatrany amin'ny Adama sy Eva, namindra fo tamin'ny Lota sy ny vady aman-janany Andriamanitra, ary mbola mamindra fo amintsika Andriamanitra ary hamindra fo amintsika mandra-pahatonga ny farahandro. Rehefa tonga kosa ny farany andro ny tsirairay sy ny farany famindram-pon'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao de tsy misy tsony famindram-po fa miatrika fitsarana isika, na miditra amin'ny fiainana mandrakizay na miditra amin'ny fahafatesana mandrakizay. Ny Genesis toko 15 amin'izay ary lay tantaran'i Sodoma sy Gomora sy ny vady aman-janaky Lota, araka ny lazaiko teo hoe ho fitiniko ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny 7, zany hoe i Lota zany lay efa nijeretsika tamin'ny genéalogie teo lay zanaka rahalany Abrahama, mbola velona ny rainy Abrahama, i Tera no maty ilay zanany lahy Iarana, de netiny niaraka taminy i Abrahama sy Sara ary Lota. Netin'ilay rainy Abrahama zany i Abrahama zanany sy Sara zanany, nefa sady vadiny Abrahama satria Sara sy Abrahama de ray
fa tsirairay reny araka ny hitantsika tamin'ny généalogie teo araka ny voalazan'ny soratra masina de iry zareo zany no niaraka tamin'ny tera niala tamin'ny tanàna zay nisy anazy lay nandeha ho any amin'ny tany Kanana ry zareo de rehefa tonga tany moa zany zareo de am, nisy fotoana amin'izay samy nitombo ny harenan'i Abrahama sy Lota, samy niroborobo zany ny nanana mpanompo be deaibe izy, nanana ondry amanosy amanombo be deaibe izy de nanomboka niady amin'izay ny mpanompon'ny zareo roa de hoe tsy omby tanàna ray intsony nisy andreo efa maty zany lay rain'i Abrahama, dadaben'ny Lota tamin'io fotoana io de nasain'i Abrahama nifidy moa zany Lota hoe aleo reto nony am'reto mpanompontsika reto tsy omby antsika ntsony ty tanàna ty avelako anao hozy Abrahama hifidy hoe aiza no tianao, raha miakandrefana anao de miatsinanana za, raha miatsinanana anao de miakandrefana za, fa avelako anao hifidy hoe ho aiza, aleo tsika misara toerana fa tsy omby antsika miaraka ntsony ny tanàna. De i Lota moa tamin'izay fotoana zay no nifidy izy tamin'ny voalohany am'ireo tanàna eny amoron'ny Jordana, zany hoe ny tany Kanana no nifidian'ny Lota voalohany. De i Abrahama nijanona nakany andrefana zany izy, fa Lota nakany atsinanana teny amoron'ny Jordana satria tany amoron-drano, zany hoe mahavokatra tsara io de nakany izy. Fa rehefa avy eo Lota nianikisaka izy de tafatsofoka tany Sodoma sy Gomora ny hafarany eto amin'ity tantara ty. Efa any Sodoma sy Gomora zany Lota efa niala tamin'ny Abrahama, fa rehefa nahita kosa Abrahama any amin'ny andininy fito amby folo sy fahavalo amby folo tany de mbola nisy ady tamin'ny tanànan'ny Sodoma sy Gomora nisy an'ny Lota io de nandeha namonjy anazy tany Abrahama sy ny mpanompony. De efa novonjen'Andriamanitra zany Lota, famindrapo voalohany tamin'ny Lota io de hoe andao am'izay ialao ty tanàna ty fa tena mihoapapana loatra ny faharatsiana sy ny fahotana ato, fa ozy Lota hoe misaotra anareo fa namonjy anakahy tamin'iny fa aleo za hijanona eto foana, zany hoe tena mbola nisafidy nijanona tany any zany Lota. De tonga am'izay ny Genesis toko fahasivy amby folo ny andininy fahafolo, nisy anjely am'izay ny ran'Andriamanitra hanapotika tanteraka ny tanànan'ny Sodoma sy Gomora satria tafahoatra loatra ny fahotana tao. Mialohan'izay ihany de mbola niady varotra ho an'ireo mponina marina tao amin'io tanàna io tao Abrahama, niady varotra tamin'Andriamanitra hoe aza potena rehefa sao de misy olo marina miaraka maty amin'ny tsy marina ao Efa nisy famindrapon'Andriamanitra lehibe marobe zany efa niady varotra Abrahama mba tsy ho potena izy, fa hozy Andriamanitra hoe vakio tsara fa misy ady varotra lavabe ao zany hoe tena be famindrapo Andriamanitra fa misy farany kosa nefa lay famindrapo bobaka ben'Andriamanitra. Amin'ny fotoana amindrany fo zany de fotoana hibebahana, fa tsy hoe tapitra ny fotoana, efa tsy maintsy hodorana Sodoma sy Gomora, mbola mamindra fo foana koa Andriamanitra, mbola ny taonany Lota mianakavy nivoaka tao. Naniraka anjely zany Andriamanitra, ilay anjely namangy an'i Abrahama nanome ny teny fikasana izay ianarantsika amin'ny tantaran'i Agasy sy Saray ihany rehefa avy eo fa araka ny lazaiko teo tsy mbola any aloha tsika amin'izao fa hiditra amin'ny tantaran'ny Lota, de ireo anjely ireo amin'izay zany nakany Sodoma sy Gomora handeha handrava ny tanàna sy hamonjy an'i Lota noho ny fiangavian'i Abrahama. De rehefa tonga ny anjely de tonga tao amin'ilay tanàna efa lazaina hoe tanàna tena be fahotana tena trop de i Lota moa zany niaraka tamin'ny Abrahama teny ihany izy, zany hoe nahafantatra n'ilay Andriamanitry Abrahama ihany izy nahafantatra izy fa ny Andriamanitry Abrahama de Andriamanitra mpampiatrano vahiny mpikarakara vahiny tia vahiny
de niangavy an'ireto anjelin'Andriamanitra reto zay vahiny tao a Sodoma sy Gomora izy mba hiatrano ao aminy araka ny nianarany tamin'ny fotoana niarahany tamin'ny Abrahama. De izao efa tsy nanaiky reto anjely reto fa niteny taminazy hoe aleo zay tsy ho any aminao fa ho any an-kianjan'ny tanàna ihany no hipetraka de tsy nanaiky lota. Tsy nanaiky izy zany hoe tsy manaraka tenin'ny anjely mihitsiny zany ty lota ty. Fa mi-insista foana izy hoe miantranoa ato amiko ihany moa rehefa rapitso maraina nareo vao mandeha. De rehefa hitan'ilay olona manodidina ilay ratsy saina tao a Sodoma sy Gomora am'izay ary fa nampiatrano an'ireto vahiny reto i Lota, de ity ny tantara marikoriko indrindra. Mialohan'ny iresantsika an'ireo zanany roavavy nanolana ny Lota reo, ka reto zanany roavavy reto fa efa saika nomeny ho viravirainy reto olona andeha hamono an'ireto anjely reto tao aminy tao. Rehefa tonga zany ny olona manodidina hoe avoay aty reo vahininareo anjely lehilahy reo fa mila viravirainay zany hoe tena hanao firaisana ranoto zay le sodomita malaza be tao a Sodoma sy Gomora. Ireto lehilahy amin'ny tanàna reto zany te hanolana an'ireo lehilahy vahiny reo. De ozy Lota hoe miangavy anareo re za tompoko, avelao reto vahiniko reto fa manan-janaka vavy roa mbola virjiny aho, ataovy zay tianareo atao aminy fa ireto vahiniko reto lehilahy reto arovako. De izao ny zavatra naseho. Tsy neken'Andriamanitra izany anaovana sorona vehivavy virjiny ho viravirain'olona adala eo amin'ny fiarahamonina zany fa naninjitra ny tanan'ilay anjely nanatsotra ny tanany izy roalahy vahiny de nisintona ny Lota hakao aminy ao an-tranony ary nakatony ny varavarana. Ary izy roalahy de napahajambena ny mason'ireo lehilahy zay teo am-baravaran'ny trano na kely na lehibe ka sasapoana nitady ny varavarana ireo. Ny famindrapon'Andriamanitra voalohany zany de tamin'ireto zanako Lota vehivavy reto tsy navelany ho viravirain'leto lehilahy reto. Ny faharoa nisintona ny Lota koa izy nakao an-trano. Tsy hoe satria nanao zavatra nifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra Lota de navelany ny viravirany reto olon-dratsy reto tany ivelany tany fa nisy tombony niditra tao an-trano koa Lota. Efa nivonjena sady zany izy de aveo fahatelo nataony jamba ny mason'ireto olona reto tsy nahita lalany nidirana tao mihitsiny. Famindrapo re izany. Toizako ny vaky teny. De hoy izy roalahy tamin'ny Lota, mbola misy olon-kafa va ato aminao na vinantolahinao na zanakao lahy na zanakao vavy na zovy anananao ato an-tanàna de eto miala amin'ity tanàna ty. Mbola famindrapo fahaefatra ankoatran'izany hoe zay ankonanao zay manodidina anao rehetra hoeto miaraka ho vonjena aminao. Fa horavanay ity tanàna ty satria lehibe loatra ny fitarainana momba azy ireo tonga eo anatrehan'ny tompo ka naniraka anay ny tompo handrava azy. De lasa Lota ka niteny tamin'ireo vinantony zay efa hanambady ny zanany vavy hoe mitsangana miala amin'ity tanàna ty fa horavahan Jehova ty tanàna ty, nefa nataon'ireo vinantony ho manao vazivazy izy. Vao maraina ny andro de nandondona ny Lota reo anjely ka niteny hoe miainga, ento ny vadinao sy ny zanakao roavavy zay eto, fandrao ho voaringana koa ianao no ny eloky ny tanàna. Ary satria nitaredretra izy de nitantanan'izy roalahy izy sy ny vadiny ary ny zanany roavavy noho ny famindram-pon'i Jehova taminy. De nitondra azy niala teo izy roalahy ka namela azy tany ivelan'ny tanàna. Famindrapo telo hafa indray.
Mbola nitaredretra indray zany lota, tsy nanam-pinoana indray lota, mbola misalasala. Reto vinantolany reto moa zany de fa tena fa tsy nino anazy mihitsiny, de fa tsy nitenenin'ny anjely intsony hoe eto manaraka anao, zany hoe efa nanana vinantolahy efa haka vadiny zanany zany lota, fa mbola virjiny reto zanany roa vavy reto, satria mbola tsy vady fa mbola fofombady. De tsy nino reto de avy de navelany ny anjely tany, tsy nasiana resaka tsony mihitsiny a. Fa ilota kosa zay efa nampahafantarina, efa nahita an'io famondram-po nahajambenan'ireo olona saika hamono anazy ireo, efa saina mandeha miala tao, mbola tsy mino ihany, de mbola nisortomony reto anjely, zany hoe tena nentina, tena famondram-po tsy misy ohatr'izany a, mitaona ny lota sy ny vady aman-janany amin'ny tanana mihitsy reto anjely reto, ivoaka ny tanàna. De tsy hoe nisintominy nivoaka ny trano fotsiny fa tena nentiny taritiny a niala n'ilay tanàna mihitsiny. De toizantsika ihany ny vaky teny a eo amin'ny andininy fahafito amby folo. Genesis toko fahasivy amby folo andininy fahafito amby folo antsika zao. Tsy hoe nentiny fotsiny de tsy niresaka tsisy n'inona fa mbola nomeny torohevitra mihitsiny koa ara nambarana azy ny tokony ataony hoe rehefa nahatondra azy tany ivelany izy ireo de niteny hoe mandosira hamonjy ny ainao, aza mierikerika, aza mierikerika ianao ary aza mijanona mihitsy, aza mierikerika ary aza mijanona mihitsy ety amin'ny tany lemaka fa mandosira ny atendrombohitra mba tsy haringana anao. Mazava zany direction zany, sady efa tantanana ny tanana no lazaina mazava tsara hoe tsy mierikerika, tsy mijanojanona, tsy mijanona amin'ny tany lemaka, makanesa any an-tendrombohitra. Raha nanisa niaraka tamiko anao de efa famondram-po faha 1 ambin'ny 10 zany rehetrarehetra zany. Ary hoy ilota indray taminy taorian'ireo famondram-po be dia be ireo: aza tao an'izany tompo ô, indro efa nahita fitia teo imasonao ny mpanomponao, sady anao efa nahalehibe ny famondram-ponao zay nataonao tamiko hamonjenao ahy, tsy afa-mandositra any an-tendrombohitra aho, fa andao ahatratra any lozaka ho faty aho. Fa indro misy vohitra izy izay akaiky, andosirana sady kely, miangavy ianao re aho, aoka handositra aho, tsy kely va izy io? De ho velona aho. Mbola tsy manaraka ihany lota, na de efa nolazaina, efa nahita, efa mazava ny resaka hoe aria tendrombohitra no mahavoavonjy anao. De mbola mi-insista mivazivitra ihany hoe aleo aria amin'ny tanàna kely ery aho no andefa tsy any amin'ilay tendrombohitra. De hoy ny anjely taminy, hoy ny anjely taminy, famondram-po faha 12: indro ekeko koa ny fangatanao any amin'izany zavatra izany, ka tsy ho ravako io vohitra voalazanao io. Mbola famondram-po hafa indray. De mbola manome fanazavana faha 13 hamonjena ny lota indray, hoe mandehana haingana, mandosira aho, fa tsy mahazo manao na inona aho mandra-pahatonga anao ao. Izany nanaovana ny anaran'io tanàna io hoe Zoara. Efa niposaka tamin'ny tany ny masoandro raha tonga tao Zoara ilota. Genesis toko fahasivy amby folo andininy fahaefatra amby roapolo. Zay zany vao nandatsaka solifara sy afo avy tany an-danitra tamin'ny Sodoma sy Gomora Andriamanitra, ka nandrava ireo tanàna sy tany lemaka rehetra, ny mponina manontolo tao an-tanàna ary ny zava-maniry teo amin'ny tany. Efa nandalo an'ireo direktiva sy famondram-po sy ady varotra rehetrarehetra nolazainy tenin'Andriamanitra zay nivakiako ireo zany lota sy ny vady aman-janany zay vao nalefan'Andriamanitra
lay afo sy solifara avy any an-danitra zay nandorany Sodoma sy Gomora. De jereo am'izay anie rehefa voavonjy efa tonga tany Azoara lay tanàna nosafidiny fa tsy nahefa niakatra nanao effort ho any an-tendrombohitra zay tena nahavonjy anazy zany Lota, de nitody ka tany aoriana indray ny vadiny ka tonga vongatsira mitsangana. Malaza be haintsika hatrany amin'ny sekoly Alahady ty. Efa naheno an'izany direktiva rehetrarehetra zany, efa nahita maso ny afo efa milatsaka avy any an-danitra ny vadiny Lota de mbola nierika ihany. Tsy misy famindrapo tsony manomboka eo. Fa nivadika bongatsira rehefa tsy nanaraka an'ilay teny mazava efa nomena zany hoe tsy avy de mandatsaka afo Andriamanitra rehefa mahita fahotana amin'eo papana, fa mbola mamindra fo, mamindra fo, mamindra fo. Sady miteny manome direktiva no tsy mamela irery fa mitantana mivoaka avy tao anatin'ny fahalotona no manome direktiva tsy mitsahatra eny an-dalana, azo iadiana varotra hoe tsy any an-tendrombohitra fa tsy mahefa hiakatra tendrombohitra za fa eto amin'ity tanàna kely ty a, de mbola nierika ihany ny vadiny Lota ka lasa bongatsira. Dinganitsika eny amin'ny Genesis toko fahasivy amby folo andininy fahatelopolo am'izay ara, lay misy an'ilay zanany. Ny vadiny zany iny efa nierika efa tsy nisy famindrapo intsony. Efa nahita an'izany rehetrarehetra zany lay zanaky Lota roavavy efa novonjena tamin'ireo saika miravirana azy tany an-tanàna. Efa novonjena niala tao amin'ny afo, efa tonga soamatsara tany Azoara. Hoy ny Genesis toko fahasivy amby folo andininy fahatelopolo hoe de niakatra avy tao Zoara i Lota ka nitoetra tany an-tendrombohitra izy sy ny zanany roavavy satria natahotra hitoetra tao Zoara izy, zany hoe efa nialany indray le tanàna kely niadivany varotra niarovana anazy tao. De nitoetra tao anaty zo iray izy sy ny zanany roavavy. La grotte ny fahaizantsika anazy, nipetraka tanaty la grotte indray zany izy telo mianaka fa nialany indray lay Zoara. Aroa ny vavy matoa tamin'ny zandriny. Efa antitra zao raitsika ary tsy misy lehilahy aty ambonin'ny tany hanambady atsika araka ny fanaony tany rehetra. Koa andeha ampisotrotsika divay, ampisotrotsika divay ny raitsika de handry aminy isika mba hananatsika taranaka avy amin'ny raitsika. De nampisotroany divay ny rainy tamin'iny alina iny, de niditra ny vavy matoka nandry tamin'ny ray. Kanefa izy io de tsy nahafantatra zay nandriany na izay nifoazana. De noho ny ampitsony iny de hoy ny vavy matoa tamin'ny zandriny, indro efa nandry tamin'ny raitsika aho alina, aoka ampisotrotsika divay indray izy an'io alina, de midira ianao ka mandria aminy hananatsika taranaka avy amin'ny raitsika. De nampisotroany divay indray ny rainy tamin'ny alina iny, de nitsangana lay zandriny ka nandry taminy, ary tsy nafantatra ihany koa izy izay nandriany izy na izay nifoazany, de samy nanananaka tamin'ny rainy ny zanaky Lota roavavy. Niteraka zazalahy ny vavy matoa ka ny anarany nataony hoe Moaba, izy no rainy Moabita ankehitriny, ary ny zandriny koa de niteraka zazalahy ka ny anarany nataony hoe Benyami, na ny zanaky ny fireneko, izy koa no rainy taranaky amona ankehitriny. Tena novakiako mihitsy ilay tenin'Andriamanitra mba tsy atao hoe za no manao interprétation, fa raha ny saintsika tsara ny famindrapon'Andriamanitra tamin'ireto olona
mpanota ireto a, de tsy mifanalavitra amin'ny famondram-pon'Andriamanitra amintsika izay mpanota koa ankehitriny. Tsy misy voatonona moa ny anaran'ireto vady aman-janaka lota reto ao amin'ny Baiboly a, ary tsy amorona n'izay voalaza ankoatran'ny Baiboly isika. Na ny vadin'izay lasa bongatsira, na ny zanany roa vavy izay niteraka taminy a, de tsy nisy voatonona mihitsy fa ilay taranak'izy ireo lehilahy no voatonona ao amin'ny Baiboly. Atomboka atsika amin'ny fanaovana analizy any vadin'ny Lota aloha ny zavatra niseho eto. Tsy milaza detay mihitsy, tsy misy resaka momba ny vadin'ny Lota mihitsy amin'ny Baiboly ankoatran'ny hoe nierika izy de lasa bongatsira. Fa azo eritreretina tsara fa manoloana an'izany zavatra rehetrarehetra zany, alina an'io izy vao nahita ny vadiny saika hanome ny zanany roa vavy virjiny ho viraviraina lehilahy, de imagineo amin'izany ny zavatra niainan'ity vadin'ny Lota ity. Tonga ny maraina, mbola tsy nanana fotoana akory aza izy nandevonana n'izany hoe zanany vavy saika natolotra ho viraviraina izany no tonga indray ny anjely manery azy ireo handao ny tranony sy ny faninanany sy izay rehetra ny sasarany hiala n'ilay tanàna fa dorana. Ompoten'Andriamanitra satria tsy mety tsony. Zany hoe tsy hoe vehivavy adala raha vakitsika maimaika fotsiny de tena fa tsy izy kosa zany. Fa vehivavy mikomprendre tsara n'izany hormone na vehivavy avy nandalo zavatra mbola tsy levona akory tamin'ny alina de tonga indray ny amin'ny maraina normal tsara mihitsy na ianao io aza mipetraka amin'ny toerany mety nierika ihany ianao tsy hoe fitiavan-draha misy marina ve zany afo zany sa tsy misy fa azo eritreretina tsara fa nalahelo ny faninanany sy ny zavatra rehetrarehetra ny lozany tany ity vadin'ny Lota ity. Ny lesona azontsika tsoaina amin'ny tantaran'ny vadin'ny Lota zany de izao, indrindra ho antsika vehivavy, tsy mora tompoko ny fanarahana n'ity Andriamanitra izay inoantsika ity. Ao anatin'ny frustration, ao anatin'ny fikorotana ny hormone, ao anatin'ny fanahiana sy ny zavatra maro mampikorotan-tsainantsika vehivavy, antsika no tantanan'Andriamanitra sy teneniny hoe aza mierikerika fa miaraka aminao aho. Normal be amin'ny toe-tsaintsika vehivavy le hoe hoaiza tsara inona daholo le atao, tsy normal amintsika vehivavy mihitsy lay manaraka fotsiny. Io lay fa voalaza hatrany amin'ny Eva hoe ny vadinao no iankinan'ny fanirianao sy hitarikanao. Fahotantsika vehivavy hatrany amin'ny Eva mihitsiny io tsy mino ny fitarian'Andriamanitra sy ny fitarian'izay lohany nomen'Andriamanitra atsika io. Marina fa ny saintsika vehivavy mandeha malaky be mandinika zavatra lavitra be fa hozy Andriamanitra hoe ny vadinao no iankinan'ny fanirianao. Nahitsiko tsara tamin'ny heriny io fa ny vady hendry avy amin'Andriamanitra fa tsy ny vady mamono. No eritreretina hoe tsy maintsy manaraka ny fitarian'io ihany fa lay vady avy amin'Andriamanitra izay nomeny anao, na de tsy mazava aminao aza, ny hitarian'Andriamanitra anazy tahaka ny Maria lay nofidian'Andriamanitra rehefa naniraka ny zareo handositra nakany Ezipta izy satria hamono ny zazalahy rehetrarehetra tao a Jerosalema Heroda mpanjaka, de tsy Maria no nitenenan'Andriamanitra fa Josefa hoe hoeto ny zaza sy ny reniny mandositra makany Ezipta. Tsy misy fanazavana detaye ao fa ozy ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vadinao hoe izao no sitrapon'Andriamanitra, izao no nolazain'Andriamanitra tamiko, de izay no nanaovan'Andriamanitra antsika vehivavy hanaraka ny fitarian'Andriamanitra ny vaditsika.
Ny lehilahy no lohany iresahan'Andriamanitra ny sitrapony. Mariko tsara nefa sitrapon'Andriamanitra. Fa tsy misy sitrapon'Andriamanitra haniraka ny lehilahy handeha hirevirevy amin'ny sitrapony any ivelany ka hanery ny vadiny hiafy amin'izay sisa tsy laniny avy any zany. Tsy sitrapon'Andriamanitra izany tompoko. Fa ny sitrapon'Andriamanitra kosa ho an'izay vady nomen'Andriamanitra anao, na de tsy takatry ny sainao aza, na de misalasala tahaka ny lota koa aza ny vadinao, de mivadika bongatsira isika vehivavy raha mandeha amin'io fanahiana marobe sy fisalasalana fierikereana any amintsika io. Ny fitondran'Andriamanitra tsika tompoko tsy manaraka ny adalany hormona tsika vehivavy mpanota. Efa nosazian'Andriamanitra sazy tsika vehivavy io fikorotanany maha vehivavy atsika ny toe-bata tsika io. Fa ozy Andriamanitra mamonjy atsika hoe omeko vady manana ny fanako hitarika anao ianao, ka aza ny fikorotana-tsainao sy ny habekizitinanao no atao hitarika anao fa ho paralize amin'izany ianao. Fa rehefa nomen'Andriamanitra vady, ny resahany hitaonanao hivoaka ny fandravahana tahaka ny tao a Sodoma sy Gomora ianao de arao atsakany sy andavany izay hitarihan'Andriamanitra ny vadinao. Zay no lesona azontsika tsoaina amin'ny tantaran'ny vadiny Lota, mba tsy hivadika bongatsira koa isika vehivavy. Ny lesona manaraka avy amin'ny vavy matoan'ny Lota. Vavy matoan'ny Lota de mitovy amin'izay ihany, mikajikajy lavitra izy. Tsika roa vavy reto zany miaraka amin'ny raintsika ty de hipetraka ato anaty lagroty ato de tsisy taranaka tsony de vita treo ny momba atsika. Tsy hoe nalailay te hitady lehilahy hiarahana mandry fotsiny ny vavy matoan'ny Lota, fa nitsinjo lavitra izy saingy ny sainy maha olombelona vehivavy mpanota anazy no nampiasainy hoe tous les moyens sont bons zay ampiteraka rangaha. Na efa lehilahy efa tsy izy zao zay azahoana zanaka, na raiko miteraka anara, ary ny fidiny sainy eno tsara le tenin'Andriamanitra nivakitsika teo fa tao anatin'ny sainy zany de hoe tsy misy lehilahy afaka hanambady an'zareo tsony eto ambonin'ny tany. Be dia betsika vehivavy no misaina ohatran'izany hoe efa ty foana ny lehilahy nomen'Andriamanitra sisa aminakay eto de zay iterahana fotsiny any tsy maninona. Efa nahita an'ireo marina fa frustré koa ty zanany ty ary azo inona tsara fa ilay tsy fananana moral sy etika tsara zany hoe ilay fitezana anazy hatrany am-potony mihitsy zany efa simba tany a Sodoma sy Gomora, vao alina talohany namonjena anazy izy no efa saika ho atolotra ny ray no viravirana lehilahy, zany hoe tsy fantany mihitsy ny valeurany mahazanak'Andriamanitra azy sy ny mbola virjiny izy, nanaja tsara mihitsy na de efa nanana fofombady aza, nanaja tsara n'ilay fahadiovany izy. Fa traumatisé tamin'ilay expérience ve tsisy dikany zany ty fahadiovana ty saika natolotra ny raiko viraviraina fotsiny ara zay teo. Mbola virjiny tsara mihitsy anie zany izy roa vavy de noho ny hatereny sainy sy ny tsy fahalalany tsy nitadidiny daholo ireo tenin'Andriamanitra sy tamin'ny alalan'ny anjely zay namonjy anazy reo hoe makanesa any atendrombohitra fa any ny famonjena anao fa nihidy tao anaty lagroty izy de ny farany hitany sainy sy takatry ny sainy sy ny hitany masony de ny rainy zay lehilahy tokana teo aminazy teo de naola ny tompoko ny rainy. Ozy ny terma tsika mba hazahoany zanaka. De tsy vitan'izay ihany fa ty zany le zoky tena hoe mandray andraikitra, tsy tia tena hoe za rery ihany no azo zanaka avy amin'ny raiko fa ho tsinjovy koa ty zandriko ty. Andana koa anao mandeha mandry amin'ny raintsika koa de mba miteraka koa anao. Tsy vita nefa tsy mahalala zany izy efa tsy nibebaka izy
Mbola mitaona ny mitaona ny zandriny koa izy hanaraka an'ilay efa nataony. Ary lay zanaka vavy faharoa moa zany tsy atao hoe tsy diso koa izy fa manana ny sainy koa izy, nandalo an'ireo experience rehetrarehetra koa izy, mbola nanana safidy koa izy niteny tamin'ny zokiny tsy mety zany, misy tanàna anie niteneniny anjely hoe mbola afaka makany an-tendrombohitra atsika fa tanàna hafa koa any fa tsy hoe tsy zao tontolo zao anie no may fa Sodoma sy Gomora misy tanàna be dia be efa nifindrafindra monina traizatraiza zany lota sy ny fianakaviany zany, mahalala tsara ry zareo fa rehefa ao anatin'ny adi-tsaina, rehefa tena ao anatiny hoe tsy isika vehivavy zany matetika rehefa anatin'ny olana de tsy misy zavatra hitantsika mihitsy ankoatran'io olana io fa de miondroka eo. De ny vehivavy efa manao ny tsy mety mihoatra lavitra noho tsika koa no mbola manoro hevitra tsika hanao mihoatra lavitra noho izany. De manaraka fotsiny koa lay zandry, de nandry tamin'ny rainy. De araky ny fitantaran'ny mpanoratra amin'ny baiboly moa de ry zareo no lasa taranaky reto Moabita sy reto fahavalon'ny Israely reto. Ny Amonita sy ny Moabita moa raha jerentsika ny soratra rehetra any amin'ny Genesisy any de tena fahavalon'ny Israely ary zay le mifandray tsara amin'ilay niresahantsika tamin'ny heriny hoe misy resaka tsy fitiavana fanambaniana sy fanameloana vehivavy foana amin'ny fomba fanoratry ny baiboly, fa tsy azo generalizena amin'ny mahalahy na amin'ny mahavavy ny mahampanota. Tsy midika hoe rehefa vehivavy foana ny voaolana de victime foana, de ny lehilahy foana ny mpanolana de matanjaka sy manipule foana, fa araka nyity tenin'Andriamanitra zay voasoratra ao amin'ny baiboly natao ianarantsika sy akatsika lesona ty de tsy miankina mihitsy amin'ny mahalahy sy ny mahavavy, ny mahampanota sy ny mahampanolana sy ny mahamanipulateur tompo, fa isika vehivavy koa de mpanota, mpanolana ray tahaka ny reto zanaky lota reto raha tsy tariny fanan'Andriamanitra, raha tsy mikonsidere ny famindrapon'Andriamanitra amintsika. Fa araky ty tenin'Andriamanitra ty de tena mpamindra fo tompoko io Andriamanitsika io. Na ao anatin'ny olana tsy mibanjina fa tsy lay vesatry ny olana aza tsika de miteny amintsika sanandro Andriamanitra hoe izao ny vahaolana ho anao, henoy tompoko ny tenin'Andriamanitra manafaka atsika vehivavy, fa tsy natao hampahorian'ny lehilahy na hiankina foana amin'ny lehilahy ny famonjena sy ny fitohizan-taranaka atsika vehivavy. Ny afatra zany amin'ity tenin'Andriamanitra zay sarotra ianarantsika androany ity de zao ny tenin'Andriamanitra voalohany de natao hijerena sy handraisana ny famindrapon'Andriamanitra fa tsy natao hitsarana satria samy mpanota daholo isika rehetra na lehilahy na vehivavy. Mandray ny olona rehetra, mitaona ny olona rehetra mpitiavan'Andriamanitra na de efa impiry tsy manaraka tahaka ny lota sy reto vady aman-janany reto aza isika vehivavy sy lehilahy, de mbola mitaona tsika sy mamindra fo amintsika ihany Andriamanitra hoe andao, aza mierikerika, aza mitaridretra fa hamonjy anao aho. Ny afatra faharoa indrindra ho antsika teolojiana feminista de zao, tsy hoe tsy maintsy marina foana na tsy maintsy victime foana ny vehivavy, fa isika vehivavy koa de mandray anjara amin'ny fahampitehana sy ny fanimbanana zao tontolo zao rehefa tsy mihaino ny fitarihan'ny fanahy masina. Marina fa androcentrika ny baiboly, misy an'io fanambaniana sy fanamelona sy fanaratsiana vehivavy io, fa tsy manamarina antsika vehivavy amin'izay rehetra ataontsika koa nefa izany. Ary ny afatra farany
Mahakasika ny famindram-pon'Andriamanitra izay efa natsidikako tany am-boalohany dia izao hoe andro farany izao, famindram-pon'Andriamanitra izao, araraoty ny andro mbola azon'Andriamanitra mindrana fo amintsika vehivavy indrindra indrindra. Mba tsy hanaraka ny saitsika, ny fahasarotana, fahatahorana mijery ny ho avy mbola feno korotana isika fa mba hihaino ny fitarian'ny tenin'Andriamanitra na dia tsy takatry ny saitsika aza izany. Nampianarina sy naverimberina tamintsika teto foana hatramin'izay fa tsy misy idiran'ny mahavehivavy atsika ny mahabe fahotana atsika. Ary tsy raisina ara-baky teny araka ny fitantaran'ny Baiboly ny vehivavy foana no atao imazy sy atao matriarika n'ireo taranaka mpandà sy tsy mpanaraka ny tenin'Andriamanitra ireo izany. Fa efa novonjen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy isika vehivavy afaka mihaino ny afatry ny tenin'Andriamanitra isika vehivavy ary efa nantsoin'Andriamanitra handray sy hampianatra ny teniny koa isika vehivavy. Aoka ho Jesosy irery ihany no banjinitsika vehivavy na ahoana ny fahasarotana, ny lasatsika, ny mamparikoriko indrindra teo amin'ny fiainantsika na zay nataontsika tsirairay na zay tantarain'ny Baiboly dia efa novonjeny Jesosy isika vehivavy. Ka aza matahotra isika vehivavy fa efa namindran'Andriamanitra fo tahaka ny lehilahy koa tamin'ny namonjen'Andriamanitra antsika nandatsahany ny tenany sy ny rany teo amin'ny hazo fijaliana. Antsoin'Andriamanitra hampianatra ny vehivavy namantsika tsy tahaka ny nataon'ilay vavy matoa ny Lota hifampitaona amin'ny ratsy isika, fa antsoin'Andriamanitra ankehitriny hampianatra araka ny sitrapony. Ka aza matahotra isika vehivavy, aza miankina fotsiny amin'ny lehilahy fa miankina amin'ny tenin'Andriamanitra. Satria misy koa ny lehilahy tahaka ny Lota izay mitaona ny ankohonany manontolo ho amin'ny fahafatesana dia natao hijoro isika vehivavy fa tsy hanaraka fotsiny tahaka ny nataon'ny reto vady aman-janaky Lota reto. Rehefa potika ny fiarahamonina, potika ny fampianaran'ny fiangonana, afaka mijoro isika vehivavy raha antsoin'Andriamanitra hanarina an'izany. Ho mijoroa, mahereza dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen.